Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 27 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 28 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Ho maina ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny tontolo andro. Hiovaova kosa izany ny alina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ny tontolo andro. Fahanorana matevina manomboka ny alina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Fa ho avy atsimo ny rivotra any Mahanoro manomboka ny alina ka ho 46 hatramin'ny 56 kilometatra isan'ora. Hitatra mianavaratra izany. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 1,8 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana matevina. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ny maraina ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Fa ho avy atsimo ny tolakandro ka hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2,8 hatramin'ny 3,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mety arahin-dorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2,8 hatramin'ny 3,3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahery any amin'ny akaikin'ny morombe noho ny alon-drano avy atsimo. Hahavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 2,7 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an-dranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Fa ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja an-dranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.